3X, Manul Genau, Nivovo. Falmanolotra ny arahaba ho anao ny tokantrano indray amin'ny tsy hariva ity ary manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany fa 2020 taona ny niverenan'ny fahaleovantena sy ny nijoroan'ny tafika malagasy, ny minisitry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonerina Richard no nitarika ny fanokafana izany androany teny amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina. Andeha arahantsika ny tatim-baovao ny vola ravoavy sy tsy Rakotoarson. Fetin'ny 25 Jona anaty filaminana no fanamby apetraka ao anatin'ny fankalazana ny 2020 taona ny verena ny fahaleovantenam-pirenena sy ny jorony tafika malagasy, hoy ny ministra ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonerina Richard tao anatin'ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fetim-pirenena. Nilaza ny ministra fa matosoa matotra anehoana ny fitiavan-tanindrazana ara-pisehoana fa manakaiky ny vahoaka ny tafika no tanterahana amin'ny fetin'ny 25 Jona. Fandriampahalemana tanteraka anatin'ny filaminana tanteraka satria zay no laviavintsika ary fantatsika tsara fa anisan'ny nanaovan'ny filoham-pirenena nandraisan'ny fanapaha-kevitra amin'ny fanamboarana ity kianja Barea ity dia miresaka filaminana koa indrindrandrindra satria fantatrareo ny zava-niseho sy miandrantsony ny zavatra napahaleo lista amin'ity toerana ity tsika fa ankehitriny kosa dia feno de feno ny fetretra rehetra hitandrona ny fahafilaminana sy ny ny vahoaka sy ny fananany a izay miodina manodidina ity fankalazanany fa 25 Jona 2020 sy 2020 ity. Maro zany ny fepetra sy maintsy ho aisina ary reto tompony andraikitra manodidina miaraka amintsika atoreo dia efa samy mahafantatra ny andraikitra manandrifiainany amin'izy ireo a amin'ny fitandrona ny filaminana amin'ny fiarovana ny ain'olona mandritry ny fankalazana ray manontolo. Manaraka izany koa dia andro ray toazato andro anankiray anatin'ny dimy amby enimpolo sy telonjato andro no anaovana maso eto amin'ny stade Barea, zany hoe ampiseho ny farany tsara indrindra, ampiseho ny farany endika indrindra, ampiseho ny farany matotra indrindra zany ny fomba amina mandritry ny zany maso atao amin'ny 25 Jona zany. Zany dia ampisehontsika ny hoe tena malo tena maro ntsika ary tena miaro ny fiandrianam-pirenesika. Hiavaka ny fankalazana ny fetin'ny 25 Jona amin'ity taona 2020 sy 2020 ity ary efa nosembany ny valanaretina COVID-19 zany roa taona teo aloha. Raha nambarany komite mpikarakara ny fankalazana ny fetin'ny 25 Jona. Mitovy ireo karazana hetsika sy lanonana entina mankalaza manerana ny nosy. Fankalazana mampiseho ny maha izy azy ny malagasy, mampiseho ireo areny sy ireo kolontsaina maro samihafa mampiavaka azy. Misy a ny concert atao pour la paix miratsiny amin'ny teny frantsay izay atao amin'ny kianja Barea Mahamasina ary andraisan'ireo groupe evangelika anjara ary anasana ny fiangonana rehetra tsy akanana. Ao koa ny kermesy izay atao amin'ny kianjan'ny Betongolo andraisan'ny mpitoany filaminana rehetra anjara ao amin'ny tafika ny zandarina, zandary sy ny polisy. Hetsika maro no tanterana mandritra ny fankalazana ny fetin'ny 25 Jona, anisan'izany ny fiombonam-bavaka lehibe izay ho tanterana ny 5 Jona eny amin'ny kianjan'ny Barea. Misy ny hetsika hitondrana ny malagasy amin'ny fifaliana amin'ny alalan'ny fampisehoana an-tsehatra hafanaina artista kalaza maro izay ho tanterana ny 20 ka hatramin'ny 25 Jona. Marana ny hetsika ny fanapohana fomanga ny 25 Jona amatso sy fiogoavana raisan'ny ankizy sy tanora anjara. Isaky ny faritra dia isy ny hetsika ho tanterana ho fankalazana ny fetim-pirenena. Ny fitiavako ny tanindrazako mamelona ampopom-pirenena no tarakevitra entina mandritry ny fankalazana ny 2020 taona ny verena ny fahaleovantena. Matoa filohan'ny repoblika Madagasikara dia maneho fa amin'ity taona ity dia tokony ankalazaina ampifaliana izany satria miaina anatina krizy maro ny fandiny isika teto Madagasikara sy manerana izao tontolo izao a, ka izany no antony hoe manokana zany tokony atao manokana ny fankalazana amin'ity
faharoa amin'ny enimpolo taona ity. Nanatrika tamin'ny fampitana mivantana ny fanombohan'ny fankalazana ofisialy ny 26 Jona ny governora paritra.